Dia tiako isika rehetra hiaraka mbola hamerina. Hofaranako ny tenin'Andriamanitra. Ny tena zavatra tiana napetraka dia izao hoe, fantaro ny maha anao anao. Amen. Aleloia. Tsy ny fitafintsika akory no maha antsika antsika. Tsy ny fari-pananantsika any amin'ny banky akory no maha antsika antsika. Tsy hoe akory hoe ny tanjakisika sy ny herintsika no maha antsika antsika. Fa inona no maha antsika antsika? Olona ao amin'i Kristy. Haleloia. Nateraka indray. Neken'Andriamanitra sy noraisin'Andriamanitra ho zanany. Dia hoy ilay teny novakiana tao amin'ny Efesianina hoe, Olona voatahy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra izaho sy ianao. Aleloia! Tsy hoe voatahy amin'ny fitahiam-panahy antsasantsasany na kelikely na une partie fa hoy ny voasoratra hoe fitahiam-panahy rehetra any an-danitra, olona toy izany izaho sy ianao voatahy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra. Amen! Dia hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny tantara. Mety efa tenin'Andriamanitra fandrentsika ity tenin'Andriamanitra ity fa tiako vakiana kely. Ao amin'ny tantara voalohany, toko fahafito ambin'ny folo, dia ny andininy fahafito amby roapolo, dia izao no voalaza hoe, Izay tahinao Jehovah ô, dia voatahy mandrakizay. Aleloia. Amen. Ry havana, mila ny fitahian'Andriamanitra ny zanak'olombelona rehetra. Aleloia. Mila ny fitahian'Andriamanitra, na ny matanjaka mirijarija aza. Mila ny fitahian'Andriamanitra, na dia ny filoham-pirenena aza. Mila ny fitahian'Andriamanitra, na dia ny mahantra indrindra ery an-tatatra aza. Mila ny fitahian'Andriamanitra, na dia ny manam-pahaizana be nandrato fianarana. Mila ny fitahian'Andriamanitra, na ny olona habile amin'izay rehetra ataony, olona havanana amin'izay rehetra tanterahany. Mila ny fitahian'Andriamanitra, ny artista rehetra. Mila ny fitahian'Andriamanitra. Izaho sy ianao izay manarika eto indrindra indrindra, dia izao anefa no voasoratra hoe. Voatahy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra sasy ianao. Izany no maha antsika antsika. Izany no maha anao anao. Izany no natao hotazominao fatratra. Amen. Izany no natao hofikirinao. Na toy inona na toy inona zavatra lalovan'ny fiainanao an, dia tazomy izany tenin'Andriamanitra izany. Izany no marina. Izany no vérité. Hazony izany hoe olona voatahy aho. Voatahy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra, ary izay tahinao Jehovah ô, dia voatahy mandrakizay. Amen. Ho tahiana ny taranakao, ho tahiana ny hoavinao, ho tahiana ny fitadiavam-bolanao. Voatahy ianao, voatahy ny asan'Andriamanitra ataonao, voatahy ny toe-pahasalamanao, voatahy ny zafikelinao, voatahy izay rehetra kasihan'ny tananao, voatahy izay rehetra lalovanao. Fitahiana ho an'ny hafa izao sy ianao. Haleloia. Amen. Tia tanana ho an'i Jesosy tsika. Izay nahatoy izao antsika. Haleloia. Haleloia. Amen. Tonga eto ianao manana tsy fahasalamana. Eto ilay mpanasitrana ny aretina rehetra. Haleloia. Tsy hositraniny fotsiny ianao. Tsy hanasitrana anao ny hahatongavana eto fa hanome anao fahasalamana. Aleloia. Raiso izany androany. Raha manana fanaintainana ianao, raha manana fivontosana ianao, raha manana aretina miverimberina ianao, raha manana aretina tsy sitram-panafody ianao, misy karazana aretina ohatran'ny sitram-panafody satria tsy hitan'ny IRM, tsy hitan'ny scanner, tsy hitan'ny radio, tsy hitan'ny analyse, tsy hitan'ny bilan de santé. Misy aretina tahaka ny ohatran'ny hoe tsy sitram-panafody fa miverimberina mampijaly mampahory. Ry havana raha manana izany ianao nandritra ny fotoana naharitra androany, miongotra aminao izany satria entina mpanasitrana ny aretina rehetra. Aleloia! Mpanasitrana ny aretina rehetra. Rehefa nentin'ny olona tany amin'i Jesosy, ao amin'ny tantaran'ny Filazantsara efatra, ny olona marary teo an-tanàna, dia hoy ny voasoratra hoe, Ary ny marary rehetra dia nositraniny avokoa. Amen. Eto izany Jesosy Mpanasitrana izany. Ilay niteraka antsika indray tamin'ny alalan'ny Teniny. Ilay nahatoy izao ahy sy ianao hoe lasa olona ao amin'i Kristy izaho sy ianao. Izay rehetra nanana aretina izy nandritra ny fotoana naharitra. Nampijaly nampahory anao izany. Sitram-panafody. Misy fanafody koa mahasitrana an'ilay izy fa mi-soulager an'ilay izy fotsiny. Tsy dia tena manasitrana tanteraka. Tsy fantatro izay rehetra tena aretina mahazo anao, rhumatisme, arthrose, sciatique, diabète, aretina tension, atiny. Mpanasitrana ny aretina rehetra. Eto ilay Mpanao fahagagana, izay nanome anao, nanome ahy, fahefana rehetra handresy ny hery rehetra ananan'ny fahavalo. Nanome ahy ilay fahefana, hametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Nanome ahy sy anao ilay fahefana, hamoaka demonia amin'ny anarany isika, dia hivoaka izany. Manasitrana anao. Tsy ho tahaka ny omaly intsony ny fiainanao. Tsy tahaka ny nidiranao teto ny hivoahanao eto. Amen! Aleloia! Tsy manana aretina Andriamanitra. Noho izany, hanongotra izay rehetra tsy namboleny tanana eo amin'ny fiainanao Izy androany. Aleloia! Amen! Aleloia! Mandra-piavin'ireo izay efa mbola any am-pitsanganana, manatona mankety aloha, dia tiako isika rehetra handre izao tenin'Andriamanitra izao hoe, Raha mino ianao androany, raha mino ianao androany, hahita ianao voninahitr'Andriamanitra. Hahita ianao voninahitr'Andriamanitra. Hahita ianao ny voninahitr'Andriamanitra. Ho hitanao Andriamanitra miasa. Ho hitanao ny tanany mikasika anao, manasitrana anao, manongotra ny loharanon'aretina, manamaina izany tanteraka satria olona voatahy amin'ny fitahiam-panahy rehetra ianao. Haleloia! Fitahiam-panahy rehetra any an-danitra. Izany no anjaranao. Anjara lovanao. Haleloia! Apetraho ny faritra marary anao ny tananao. Ataovy am-pinoana. Minoa, tsy hivoaka tahaka ny nidiranao teto intsony ianao. Mihovitra hatramin'ny farany androany, loharanon'aretina. Dia mitenena hoe, Mino aho Jesosy. Eto ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka. Mpanasitrana ny aretina rehetra. Haleloia. Mety hisy hafanana be tsapanao. Hanombotra ny herin'ilay ratsy nampijaly sy nampahory anao. Mety tena tsemboka be ianao. Mety hihovitrovitra ianao. Aza taitra. Aza matahotra. Androany ianao hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Mivavaka ho anao aho. Mitenena tsotra hoe, Raisiko Jesosy ny fahasalamana. Raisiko ny fanasitranana. Misaotra Jesosy. Jesosy ô eto ianao. Jesosy ô eto ianao. Haleloia. Manasitrana ny aretina rehetra. Mpanasitrana ny aretina rehetra. Za mandidy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mihoitra hatramin'ny faritra ny aretin'ny tsirairay. Ary ireo voatahy amin'ny fitahiana rehetra any an-danitra ireo. Raha miditra ireo dia ho tahiana, raha mivoaka ireo dia ho tahiana. Ny fanasitranana dia anjaran'ireo androany, ny fahasalamana feno. Raisin'ireo sy anjaran'ireo izany androany. Misaotra ny Andriamanitra ô. Izay rehetra tsy voatonona teto dia miala izay rehetra tsy nambolen'ny Raiko. Miongotra hatramin'ny fakany izay rehetra tsy nambolen'ny Raiko amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy fahantrana, mivoaka miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mivoaka ny fanahy fahantrana, fanahy mafaroa, mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Miala izay rehetra tsy nambolen'ny Raiko. Miala izay rehetra tsy nambolen'ny Raiko. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Misaotra ny fanasitrananao ataonao amin'ny tsirairay avy eto Jesosy. Ny aretin-tenda miala, miala ny fifototsana, miala ny goatraka, miala ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala, miala ny aretina any anatin'ny tsinay, any amin'ny vavony, miala ny aretim-bavony rehetra, miala ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Misaotra Jehovah ny amin'ny fanasitrananao ny avokavoko, ny izay marary avokavoka. Izay rehetra misy goty, izay rehetra manana aretina mampijaly mampahory azy, miala amin'izany androany ankehitriny amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Misaotra Jehovah ny amin'ny fanasitranana mahagaga raisina eto.